Jesosy Kristy ô, Ianao mahita sy mahalala izay rehetra mangetaheta Anao, nefa tsy hainy hoe ahoana ny fanatonana, araka ny Teninao hoe raha misy mangetaheta aoka izy hanantona Ahy ka hisotro. Eny Tompo ô, Ianao mahalala sy mahafantatra izay rehetra mangetaheta Anao ary izay mba maniry hiankohoka eo anatrehanao, ireo izay maniry ny hivavaka Aminao nefa koa tsy hainy hoe ahoana no ahafahany manatanteraka izany dia mangataka aminao amin'ity androany ity mba hitaona izay mangetaheta sy maniry anao ianao, izay rehetra maniry ny fanatrehanao dia aoka ny herinao Tompo hikasika ny tsirairay avy rehetra amin'izao fotoana izao ho amin'ireo tsirairay avy rehetra izay mangetaheta tokoa ny fanatrehanao Andriamanitra ka Amin'ity androany ity dia kasihanao izy ka manomboka izao dia tsy hitsahatra intsony izany hetahetany izany fa mba ho toy ny loharano miboiboika ao anatiny ka hahatonga ny manodidina azy ihany koa ho voakasika an'izany herinao izany. Eny, aoka ny Fanahinao Tompo hiasa eto ary ho tsahy amin'ny tsirairay avy rehetra ny ny hosotry ny fiainam-bavaka, ho amin'ny tsirairay avy rehetra ny hosotry ny fahalalana Tompo ô. Ka izay rehetra ampandrenesanao izao vavaka izao dia mba handroso amin'ny fahatsaranao hatrany ary mbola hitombo sy hiroborobo ny fifandraisany aminao ka mba ho tonga ho vehivavy sy ho lehilahy ho feno ny herin'Andriamanitra izy ireo. Mivavaka ihany koa Andriamanitra ho an'izay rehetra mbola manidy ny fony mba ho tonga fo mora kasihanao ka halefaka Andriamanitra ho afaka mandray anao sy Faly ny aminao. Jesosy Tompo ô misaotra anao aho fa lehibe tokoa ny zavatra rehetra izay efa nataonao ary izay rehetra mbola ataonao androany dia tsy takatry ny saina satria izany tokoa no maha Andriamanitra mahagaga anao. Mpanao zava-mahagaga ianao ary Tsy hay lazaina na tononina Andriamanitra fa mihoatra ny fahalalanay. Iza tokoa no tahaka Anao? Eny, tsy misy ny tahaka Anao Jesosy fa Ianao ilay tokana. Isaorako Anao ny amin'ity fotoana ity izay nahafahako mitondra ireo tsirairay avy teo anatrehanao mba hokasihanao ka nanomezanao azy ireo araka ny anjara izay efa nomaninao azy. Eny, feno fankasitrahana anao ny fo amam-panahin'ny tsirairay avy rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Deraina mandrakizay anie Ianao Jesosy Tompo, ary ny voninahitra rehetra dia aoka ho Anao irery ihany.